Miarabantsika rehetra manaraka izao fandaharana manokana izao amin'izao alina izao. Amin'ity androany ity dia andray vahintsika ato amin'ny fandaharana tsy izany fa Rahajon Bone izay spin doctor izay misahana ny resaka sosikevitra amin'ny resaka serasera ihany. Miarabanao tonga soa ato amin'ny fandaharana manokana. Oui, miarabanao mianta dia miarabany mpijery ny Cool TV amin'ny alalan'ny fahitalavitra ary amin'ny YouTube tsy mandeha YouTube koa izy ity mianta. Mandeha tsara mihitsy. Ie, misahana ny resaka tetikasa mpampandrosoana moa no resantsika androany fa ety am-piandohana aloha dia tsara ho fantarina mijery antsika ihany mombamombanao. Ny tenako moa zany dia spin doctor misoratra eo ambany eo dia ny asako miaro any idéologie tsy mitanila na tsy mibilisatra araka le fomba fijery sy le hevitra hoentin'le antoko sy le candidat ary ny équipe technique manodidina anazy dia manome sosikevitra amin'ny atao hoe ligne de communication sy ny prise de position. Dia betsaka moa zany manontany anao hoe manao ahoana izy sao dia ahoana raha ohatra ka dia tsotra be ny valiny. Ny candidat Andry Rajoelina dia olona pragmatique, réaliste, azo ananatoky tsara indrindra izy à l'écoute. Dia raha ohatra ka tsy resy lahatra tamin'izay, raha ohatra ka tsy natoky an'le vina hoe vitany manatanteraka anazy ao anatin'ny fotoana fohy mampaha émergent ny Madagasikara zany dia efa ela ny nanao zavatra hafa fa matoky aho. Izay resaka vina izay no resantsika androany misy izay efa fantatry ny maro ary indresana matetika ny initiative émergence de Madagascar. Ohatrohatra ny ahoana marina marina aloha le émergence. Tsara angambany raha apotratsika ato ambadika le hazavaintsika ty. Ya. Donc vakiko le izy dia avy eo hazavaintsika amin'ny fomba tsotra amin'ny teny gasy fa teny français moa izy ty. Donc un pays émergent ou économie émergente ou encore marché émergent. Un pays dont le PIB par habitant est inférieur à celui des pays développés. Zany firenena efa mandroso nahita industrialisation. Un pays qui connaît une croissance économique rapide. Un pays dont le niveau de vie ainsi que les structures économiques et sociales convergent vers ceux des pays développés. Un pays avec une ouverture économique au reste du monde, des transformations structurelles, institutionnelles, gouvernance institutionnelle, la bonne gouvernance zany ahitana le potentiel ny firenena hoe hisandatra dia aza hoe ka fomba tsotra le izy. Eto zao Madagasikara firenena anisan'ny mahantra indrindra eto tany latsaky ny $500 amin'ny PIB par habitant. Dia eto firenena mandroso raha isika ohatra hoe Singapour. Dia raha ohatra ka vitantsika manatratra ny Singapour ao anatin'ny 30 taona développement ny anaran'izay mianta. Fa raha ohatra ka vitantsika anatin'ny fotoana fohy 10 taona, 10 taona dia émergence zay. Dia misy zavatra be da be tsy maintsy kitihana, tsy maintsy apetraka eto amin'ny firenena hatongavana amin'izay émergence zay. Taux de croissance à 2 chiffres zany dia hita mipaka isa-tokantrano, isam-batan'olona, isaky ny faritra. Izany hoe zay zany ny anton'le hoe ho voentsika Madagasikara ao anatin'ny 10 taona le fandrosoana izay tsy hita Madagasikara teo hatramin'izay. Zay le tratrarina anatin'ny 10 taona le retard de développement tao anatin'ny 58 ans natonga tamintsika naleo tena 1960. Mikasika an'izay indrindra ary ohatrohatra ny ahoana no mety hoe fomba fijery taloha, ohatrohatra ny ahoana koa ny entina navaozana izay amin'ny fomba fijery vaovao manaraka an'ity émergence ity. Misaotra ny fantaniana mianta dia aka ohatra tsotra isika dia manazava an'izay fantanianao izay zany hoe vision classique traditionnelle le fomba fijery teo aloha izay hitantsika isan'andro ny vokany ary ny fomba fijery vaovao na hoe vision innovante, vision émergence mahatonga an'le initiative pour l'émergence de Madagascar. Dia raha isika ohatra ny alatromby. Ny zavatra hita teo aloha mesure entreprise zany dia amafisina ny herin'ny mpitandro ny filaminana. Amena moyen izy ireo, moyen technique, moyen financier, formation, renforcement de capacité, formation anivelany sy ny sisa sy ny sisa. Arovana ny tanàna tafian'ny dahalo ary tafiana ny ifitoerana misy an'le dahalo. Zay zany fomba fijery taloha. Tsisy maharatsy anazy tohizana zany fa misy koa fomba fijery vaovao les visions émergence. Dia jerevana zany inona le olana alipotiny on se pose les vraies questions. Fa tsy hoe fausse solution des faux problèmes. Dia ny vahaolana hita zany dia hoe asiana puce ny omby vao nazavain'ny omaly tany Metina tany Tomasina zany
mianta dia ao amin'ny sabô na ao amin'ny sofina na eo amin'le heliky le omby 1 sur 50 ray ao anatin'ny 10 zany mba tsy zay zany ny calcul natao ka izy io rehefa angalarina le omby be da be dia afaka arahana ara-teknôlôjika amin'ny alalan'ny satellite na ny drone ka le olona mangalatra omby raisy fotsiny avy eo dia misy fonja fonina ho an'ny zareo fonja zany ho an'ny mpangalatra omby présence spéciale ary farany fehezina ny fanondranana omby makany ivelany satria hita io fa misy circuit nge le izy mianty dia tokony tapahana zany ny circuit iny misy koa ny abattoir clandestin fa zany anisan'le ao anatin'le mesure ho raisina zany hoe fehezina ny fanondranana omby makany ivelany. Ankoatran'izay hoe resaka dahalo sy ny omby zay mety inona koa no ohatra hoe voaresaka ao anatin'izay hoe vision ao anatin'ity émergence ty zay ny fantaniko voalohany fa manitikitikana ihany koa zany zao misy an'izay hoe vahaolana resaka puce izay efa tafiditra ao anatin'le initiative émergence de Madagascar zay ho afaka tanterahana tsara eto Madagasikara ve izay tetika zay efa mifampiresaka niaraka tamin'le technicienne sy le investisseur dia verenako vetivetika le fanontanianao teo hoe inona koa no mahasamihafa le vision classique et traditionnelle sy le vision émergence zavatra natao zany hatramin'izay dia par secteur agriculture industrie énergie tsisy maharatsy anazy fa indray mandeha indray dia io hita isan'andro io ny vokany miakatra ny vidin'ny jirama misy ny tsy fandriam-pahalemana sy ny sisa ny kolokolo moa tsy resana ntsony fa apitsika approche par zone le izy zany hoe zany fomba fijery isaky ny zone anankiray faritra manomboka amin'ny tokantrano dia mitatra amin'ny fokotany dia ny commune dia ny district ary tonga amin'ny tanàna ngezabe vaovao na atao hoe tanàna vaovao dia le fomba fijery amin'io zany efa natao proposition sy efa nitenenina tamin'ny any amanjery tamin'ny rise up tamin'ny 29 septembre tamin'ny candidat Andro Rajoelina niona niaraka tamin'ny tanora dia hoe hofoana ny Sénat dia ny vola dégagé amin'io zany dia anaovana université isaky ny province ary ny formation anatin'ny université io dia mifanandrify miaraka amin'le potentiel hita ao amin'le toerana ohatra misy potentiel na tourisme ao dia misy formation professionnalisante zany momba ny tourisme ohatra n'ireny NTH sy Vatel reny fa atao spécialisation amin'ny université misy ressources minières anatin'le izy ihany ary ataontsika no formation na ingénieur en vlety mba tsy manafatra ingénieur atsontsika fa ingénieur amin'ny malagasy no miasa ao anatin'le orinasa sy mitrandraka sy miexploiter an'le izy. Ohatratra ny ao nandray eo amin'ny lafiny toe-karena raha ny fampianarana sy ny tsy fandriam-pahalemana no voaresaka teo. Hitantsika zany ao anatin'ny atao hoe e-gouvernance ary ao anatin'ny gouvernance dia misy ny e-learning zany hoe zany efa niresahany reny EPP moderne reny misy bibliothèque etc donc amorainy dia ny resaka tsy fandriam-pahalemana dia augmentena ny moyen ny mpitandro ny filaminana fa tsy maintsy jerevantsika aloha inona mahatonga ny Madagasikara mahantra betsaka amin'ny teny hoe kolokolo no mahatonga ny fahantrana sa ve ny fahantrana mahatonga ny kolokolo dia hoazavaintsika vetivetika izay hoe inona mahatonga ny Madagasikara mahantra dia atao ohatra tsotsotra le izy fa resaka balance le izy zany dia resaka amin'ity porte-monnaie ity mahantra ny tenako mahantra ianao mahantry mianta mahantra ny firenena raha ohatra ka be loatra ny vola mivoaka avy eto amin'ity porte-monnaie ity ary kely loatra ny vola miditra mahatonga antsika mitrosa na manontany any namana na manontany any fanakaviana fa manan-karena kosa Madagasikara raha ohatra ka be da be kokoa ny vola miditra noho ny vola mivoaka ka ahoana ny atongavana amin'izay mianta dia misy ny atao hoe stratégie de croissance tirée par les exportations misy resaka valeur ajoutée io misy resaka produit fini dia misy resaka transformation na industrialisation Madagasikara zay ho resantsika rehefa eo anatin'ny nively rano ny zavatra nitranga zany hatramin'izay dia mamokatra tsika ekena fa tsy ampy ny fanodinana eto toerana zany amin'ilay produit made in Madagascar ary tsy ampy ny fanondranana entana efa voahodina
ka ahoana tongavana amin'izay zay le ho jerevantsika ao anatin'ny programme rehefa avy eo ka afaka leva kely ve le izy teo le sary misy zany a an'le faritra famokarana vokatra hitantsika io zany rizière satria io ny 80% ny secteur agriculture dia avy eo tsika manodina misy transformation zany misy usine fa tsy ampy le cycle raha ohatra ka tsy manondransika zay le hoe stratégie de croissance tirée par les exportations tsy maintsy zany tsika manova an'le rafitra raha toe-karena zavatra mitranga amin'izao fotoana izao dia économie de comptoir Madagasikara zany hoe manondransika produit brut entana mbola tsy voahodina manondrana akory zay napetraky ny dia tsy maintsy ovantsika le izy hoe exportateur de produits finis satria tsika amin'izao mbola manafatra entana efa voahodina ahoana no mety hoe hanovana an'izay satria izay mihitsy no tena hoe karazana hoe fitarainan'ny mpandraharaha eo koa ny fitarainan'ny mpamokatra hoe tsy ampy ny vokatra ondrana efa voahodina eto Madagasikara ahoana ny ahafahana mamadika an'izay fomba mahazatra izay ya ny fomba fijery zany araka ny tenaiko teo dia approche par zone dia hitantsika anatin'ny proposition isaky ny misy mitinina ohatra hoe tany ambanja dia mijerevana zany inona le potentiel toeratoerana hita fa misy cacao dia asiana usine eo manodina an'le cacao ho chocolat misy famokarana cacao zany eo amin'le toerana fève de cacao dia ahodina eo amin'le toerana ihany mba ho lasa tablette na chocolat dia ohatr'izay isaky ny district ny tanjona dia asiana activité économique isaky ny district ohatrohatra ny ahoana indray mety hoe ho fiatraikan'izay eo amin'ny vola malagasy na ny ariary zany satria miankina amin'izay koa no ahafahana hoe ohatrohatra ny ahoana ny toe-karen'ny firenena ny sandany ariary manko izao no latsaka ary ny nidina hatrany ohatrohatra ny ahoana mikasika an'izay raha tadiditsika tamin'ny taona lasa il y a 10 ans zany dia tany amin'ny 2000 3000 ariary tany ny ariary zao izy zao 4000 ariary ka misy fiatraikany zany amin'ny fiainana isan'andro amin'ny fahefa-mividin'ny malagasy zany misy fiatraikan'le izy eo amin'ny PPN produit de première nécessité misy fiatraikan'le izy eo amin'ny énergie ny herinaratra mitangana ny facture ny jirama dia misy fiatraikan'le izy eo amin'ny transport na ny fitaterana mbola vo niakatra zao ny vidin'ny sarandalan'ny bus ka ho hitantsika fa tokony mety tsara zany ny pouvoir d'achat fa efa mividy amin'ny malagasy raha ohatra ka mipetraka io tetikasy io ary misy koa mifanaraka an'le izy ny atao hoe politique monétaire dia eo tsika mbola hisafidy hoe atao glissant ve le izy sa atao flottant dia zay mbola tsy maintsy jerevana manokana misy satria tsy maintsy matipaika efa misy ao anatin'ny programme fa azaraina amin'ny manaraka izay fa amin'ny androany alohantsika jerevana amin'ny akapobeany inona ny voalaza ao anatin'ity IEMT iverenako kely le stratégie an'le resaka fanondrana teo efa voaresaresakitsika ihany fa ohatrohatra ny ahoana zany mety rafitra hipetraka zany ao anatin'izay hoe fanatotosana an'izay ny rafitra mipetraka zany voalohany aloha tsy maintsy averina hoe ahodina zany le rafitra raha-toe-karena efa misy ny économie de comptoir hita eto Madagasikara hoe manondrantsika entana mbola tsy voahodina ary manafatra tsika entana efa voahodina on importe des produits finis ka inona ny rafitra tokony apetraka fanandrify amin'izay mba ho voahodina zany le rafitra raha-toe-karena misy réforme en profondeur tsy maintsy atao misy larana tsy maintsy kitihana zany dia tsy maintsy manaraka ny constitution koa nefa iny dia misy accords internationaux atao dia misy koa ny contrat vaovao atao hoe contrat joint venture sy ny contrat BOT ho ataotsika miaraka amin'ireo mpametra-bola vahiny IDE zany fa misy koa fanarahana ataotsika miaraka amin'ny IDN investisseurs directs nationaux mba hitao daholo ny tombotsoan'ny partie rehetrarehetra tombotsoan'ny malagasy tombotsoan'ny mpandraharaha malagasy tombotsoan'ny fanjakana malagasy ary tombotsoan'ny mpandraharaha vahiny satria inona ny tediavin'ireo mpandraharaha vahiny ireo ny mpametra-bola vahiny zany ny IDE zareo
manana an'le teknôlôjia, manana an'le haitao, dia manana an'le lalam-barotra iraisam-pirenena. Fa io a tsy ampy amin'le mpandraharaha malagasy, amin'le IDN. Tsy manana izy an'le teknôlôjia, tsy manana izy an'le haitao, dia tsy manana izy an'le lalam-barotra. Zay ilainy zareo nefany a hiatrehana an'le compétition internationale, an'le mondialisation. Satria tsika anondrana entana efa voahodina ny ivelany. Dia tsy maintsy misy zany eo ny transfert de compétence sy ny transfert de technologie. Ka tsy atahorana ve izay indrindra mantsy ny matetika re fitarainan'ny mpandraharaha ihany koa hoe ny sao dia ny tombotsoan'ny mpandraharaha vahiny betsaka kokoa no tombotsoan'ny mpandraharaha malagasy. Ia, ka tsy manao signy an'le contrat tsika raha tsy voady zay telo tombotsoa zay. Izany hoe voajery atsakany sy andavany avokoa. Ohatrohatra ny ao nandray ary ny zavatra efa nitanteraina na ny processus nandritra ity IEM ity. Raha tadidintsika tsara zany a tamin'ny volana janoary tamin'ity taona ity zany dia natao ny lancement tany Paris 26 janvier natao tany Paris le lancement an'le izy a dia avy eo afaka mantany fantaniny mianta hoe maninona natao tany Paris le izy fa tsy teto Madagasikara aloha tamin'ny voalohany dia avy eo narana le izy teto Madagasikara tamin'ny volana febroary. Ny IEM zany a namoronana anazy dia hoe plateforme d'experts internationaux sy nationaux, ao ny banque, ao ny fonds d'investissement, ary ao ny olona tsara sitrapo rehetrarehetra izay manana viana na vahaolana na sosikefitra hoentina ampandrosoana ny firenena. Vita izay dia natao ny fikaonan-doha iraisam-pirenena tany amin'ny Carleton 23, 24, 25 mai 2018. Tonga tao ny expert isaky ny secteur, nisy ny expert africaine, nisy ny expert vazaha, nisy koa ny expert malagasy ny kapetsahana zany. Ary nisy benchmarking natao, nisy échange d'expérience natao, ary nisy koa vérification ana chiffre sy constat. Izany hoe jerevana inona ny vahaolana isaky ny secteur ho an'ny Madagasikara, inona fomba fijery vaovao, inona ny zavatra efa nisy natao teto Madagasikara, ary inona kosa no tsy maintsy atao sy tokony atao zany. Dia nivoaka avy tao dia nisy natao hoe résolution sy nivakina tamin'ny faran'le conférence. Dia avy eo nisy ny document zéro zay bazin'le vina fampandrosoana hoentina amin'izao fotoana izao zay efa nieritreretin'ny candidat Andry Rajoelina efa taona zay. Vita izay fikaonan-doha iraisam-pirenena izay dia nisy ny fitetezam-paritra hijerevana ny olana ifotony. Dia tsy haiko raha afaka alefa kely amin'ny atao rinato le canevas le nampiasaina hijerevana le izy sa mbola tsy hita. Bon, tsy maninona. Alefantsika eo ihany moa zay fa. Ohatra hoe makany ambily be zao dia jerevana inona avy ny potentiel misy ao ambily be. Dia jerevana hoe inona ny herinaratra azo ampiasainao. Misy masoandro ve dia plaque solaire sy photovoltaïque zany ny ampiasaina. Misy rivotra ve dia éolienne ny ampiasaina. Misy rano ve dia barrage hydraulique ny ampiasaina dia calculeny eo ny mégawatt ilaina isakin'le toerana. Fa jerevana ihany koa ny fandriampahalemana. Jerevana ihany koa inona ny azo atao amin'ny social mahoaka. EPP ve ny tena tsy misy ao sa hôpitaly sa CEG sy lycée sy ny sisa sy ny sisa. Dia natao zay isaky ny district nandalovana mba ahafahantsika tondra vahaolana mifanetana amin'ny olana misy eo atoerana, olana avy any am-ponina zany dia miaino dia nandray noty. Avy eo nandinika ny expert atao amin'ny IEM hoe inona avy zany ny vahaolana azo tanterahany mifanandrify amin'le olana hita eo amin'le toerana, ary natao ny fanetana ny farany amin'ny vina efa noman'ny candidat Andry Rajoelina nandritra ny efa taona le izy le naka recul iny. Vahaolana ary tetikasa azo tanterahiny foezaka sy lavitrezaka. Dia afaka hidirantsika izay raha ohatra ka tsy misy fanontaniako hoe afaka manome ohatra ve ianao amin'izay hoe vahaolana foezaka sy lavitrezaka izay ia momba ny akoho be manatody dia raha ohatra ka atao ny kajikajy dia afaka mahazo hatrany amin'ny 5,000 ariary isan'andro zany amin'io akoho be manatody io. Resaka poussin dia resaka atody le izy. Dia ny zavatra efa hitako tao anatin'ny fampielezan-kevitra dia ny fanomezana omby be ronono. Ka raha ohatra raisitsika hoe
12 litatra ny azo avy any amin'ny omby be ronono anankiray. Dia 2 litatra azo sotroina, azo anaovana transformation, azo anaovana yaourt, fromage sy ny sisa fa dia afaka hohanina fa ny 10 litatra kosa dia azo amidy. Ny vola azo amin'izany dia 4,000 ariary isan'andro raha natao ny calcul tsotsotra zany isa-tokantrano, mamelona tsara ny tokantrano zany. Misy koa ny complexe sportif sy ny gymnase zay ho atao isaky ny district ciblé. Dia izay angambany no afaka mamaly koa n'ilay resaka tsy fandriampahalemana satria raha mainao activité sy loisir le tanora dia tsy variana izy mangalatra manao an'ireny zavatra hitantsika momba ny tsy fandriampahalemana ireny. Eto moa mariako manokana fa za ry tratran'ilay tsy fandriampahalemana mihitsy tamin'ny 15 août lasa teo. Tsy haiko raha hitanao tamin'ny réseaux sociaux ilay izy fa 9 points de suture ny azo tamin'ny 15 août. 3 teto dia 2 teto dia 4 tato amin'ny fehako tato. Grave be zany ilay izy. Dia matahotra ilay olona miasa, mody amin'ny alina, mandeha bus. Fa ohatr'izay koa any ambanivohitra misy village mihitsy tena mitsoaka n'ilay asa an-dahalo dia misy moa ny fanolanana sy ny zavatra rehetrarehetra hitantsika amin'ny aina aman-jery ireny. Ka afaka jerevantsika amin'ny Google hoe inona ny politika natao momba ny tsy fandriampahalemana sy ny sport sy ny loisir tany Islande. Dia hita hoe rehefa niforonina ny zavatra toy itony, rehefa napetraka foto-drafitrasa complexe sportif gymnase zany dia niaina ho azy ilay tsy fandriampahalemana satria lasa canalisé ilay tanora. Momba ny herinaratra efa nazavaina ombeny moa tamin'ny fampelezan-kevitra fa misy an'ity kit solaire ity. Azo vibinina zany ilay izy dia 2,000 ariary isam-bolana dia anao ilay izy afaka heritaona. Izany hoe zany lasa tompony zany ianao afaka heritaona. Misy koa moa ifandraisantsika teo mianta ilay momba les puces les ébus. Tsy maintsy jerevana vahaolana io alatromby io. Dia amin'ny manaraka angamantsika miresaka momba ny onko na ny mangrove, momba ny fanadiovana ary momba ny lingot sy ny raffinerie d'or. Fa ireto koa mbola misy mahafinaritra koa efa nazavaina moa zany tamin'ny PAESFA le resaka éthanol. Dia ny éthanol zany mamorona asa ho an'ny vehivavy sy ho an'ny tanora ary misy koa ny fatana izay amboarina eto an-toerana dia azo amidy. Dia ny farany ny 13 foana zany ilay izy. Dia ny ho an'ny pêcheur, izany hoe zany zavatra hita amin'izao dia artisanal, archaïque zany izy fa misy paky homanina ho an'ireo mpanjono ireo dia hors-bord motorisé miaraka amin'ny arato dia camion frigorifique mba ahafahany manao conservation an'ilay trondro zany. Izay aloha ny momba an'iny. Tsy haiko raha misy fanontaniana. Nisy nanamarika kely anaty eo mikasika an'ilay hoe akoho manatody sy omby hanitra. Ahoana no mety hoe fitsinjarana an'izay izy avy malagasy afaka misitraka an'izay raha tsy laza fotsiny ilay akoho sy mikasika an'ilay omby teo? Raha tokony hoe zany izy io misy sélection dia misy formation mandritry ny 10 andro. Dia afaka 40 jours zany dia afaka manomboka mihodina zany le activité économique. Dia mariako fa 5,000 ariary zany izy teo ny afaka azo amin'ilay izy ary raha koa afaka nanofo kosa dia azahoana 48,000 ariary isan'andro raha zatony isany. Manahoana indray ny mikasikasika an'ilay velirano izay efa nazavaintsika ihany fa inona marina no voaresaka ao anatin'ny velirano izay nataon'ny candidat lahatra na fa 13 ity? Ia. Ity zany ilay izy raha afaka apoitra etsy ambadika. Ny velirano voalohany zany dia rehefa niresantsika teo ny tsy fandriampahalemana. Fitoniana sy fandriampahalemana dia atao la rapamène, la paix et la sécurité une priorité. Arovantsika zany ny sisy tany sy ireo arena voajanahary dia ajoro sy arindra ny politika momba ny fananantany dia hiadina ny tsy fandriampahalemana mianjady amin'ny mponina andavanandro. Fandraisantsika teo moa ilay momba ny tsy fandriampahalemana, momba n'ilay olona tsy afaka miasa, ampilaminana sy manao ny activité rehetrarehetra ary amafisana ny fiarovana ny tanitsika, indrindra ny morontsiraka zany ny côte.
Ny velarano faharoa dia momba ny angovo sy ny rano fisotro madio, l'énergie et l'eau pour tous. Atao mirary ny vidin'ny herinaratra, aparitaka manerana amin'ny Madagasikara ny herinaratra ary omena rano madio ny rehetra. Raha ohatra ka atao aloha le kajikajy momba ny herinaratra dia moins 25% zany ny vidiny ary doublena ny capacité de production eto Madagasikara amin'ny resaka mégawatt. Velarano fahatelo ady amin'ny kolikoly sy fitsarana tsy miangatra. Tsy misy famindram-po amin'ny mpanao kolikoly, tolérance zéro. Ampanantenaina ny vahoaka, ampanatonina ny vahoaka ny sampandraram-panjakana. Atao modely ho an'ny olom-pirenena ny olom-boafidy sy mpiasa mpanjakana, avozina sy atsaraina ny sampandraram-panjakana. Atao mangarahara sy tsy miandany ny didim-pitsarana. Faefatra, fanabeazana ho an'ny rehetra. Atao maimaim-poana ny fanabeazana sy fampianarana ny zaza malagasy. Beazina amin'ny kolontsaina mitrandraka vokatra sy fahombiazana amin'ny malagasy. Omendanja ny fampianarana ara-teknika, information professionnalisante zany, sy arakasa manerana ny nosy. Ary averina amin'ny fanabeazana ny olom-pirenena vanina, éducation citoyenne sy éducation civique zany. Omendanja ny maha-malagasy sy ireo kolontsaina isaparitra. Velarano fahadimy, fahasalamana ho an'ny rehetra. Iantohana ny fitsaboana ny rehetra, tsinjovina ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza, amafisina ny fisorohana sy fisorohana ny aretina rehetra, indrindra ny aretina mifindra, VIH, sida zany, MST, etc. Asa mendrika ho an'ny rehetra, io ny velarano fahaenina. Dia atao vain-dondrara ny famoronana asa, ny création d'emploi zany, ho an'ny tanora sy ny vehivavy indrindra. Amafisina ny fanofanana arakasa, amoraina ny fitediavana asa, ary atsaraina sy omendanja ny atao teratany malagasy. Atsangana koa ny sampandrara famoronana asa. Velarano fahafito, fampiroboroboana ny taojava-bavety eto Madagasikara, ny industrie zany, industrialisation de Madagascar, ny resantsika teo le izy tamin'ilay hoe famokarana, fanodinana ary fanondranana. Dia ampiana zany ny fandrarana malagasy, ampiroboroboana ny fandrarana malagasy ary ny tolotra eo amin'ny fizahatany dia sotomina zany, atao mazava kokoa, attractif. Dia omendanja ny vita malagasy, ny produit made in Madagascar. Hitantsika angamba ny manao pause vetivetika eto amin'ilay émission Fiariny. Dia izy io zany misy concours-na business plan. Dia atolotra eo ny tetikasa, misy jury évidemment, mijery an'ilay izy hoe tombona tsara ve le izy, solvable, viable ao anatin'ny firy volana, ohatriny na vola mihodina ao anatin'ilay izy. Fa izy io dia misokatra ho an'ny tanora satria amprisihana ny tanora ho tompona orinasa. Ny tanora ihany no créateur d'entreprise amin'ity aloha, fa amin'ny akabeany zay zany le vina ho an'ny malagasy. Fa ny tanora inge amin'izao rehefa henoina izy dia miteny izy hoe mahavita fianarana zay, fa tsy mifanandrisy amin'ilay asa misy ny fianarana nataonay, dia voatery miverina formation indray zany. Fa ny tediavina amin'ity zany manana hevitra izy dia appréciany izy handrara, amorona ny orinasany ary amorona asa. Fanohanana azy amin'izay fotoan'izay hatramin'ny mahavita an'ilay tetikasany sa ohatrany ahoana ny endrika fanohanana ny tanora izay mandray anjara amin'ity amin'ilay fiarina misy ny ho an'ny telo voalohany zany tonga dia financement total. Fa ho an'ny 20 premier ny roapolo zany dia prêt zéro, mbola tsy nisy ohatrany zany teto amin'ny raha ny fahatadiavako anazy mbola tsy nisy zany teto Madagasikara. Financement total ho an'ny telo voalohany dia prêt zéro ho an'ny 20 premier. Dia toizantsika kely le velarano, velarano 8 fa valo zany. Dia vehivavy sy tanorantsika miantrika ny hoavy. Ampitaovina ny ampitoviana ny zony lahy sy ny vavy eo amin'ny fiarahamonina sy ireo androm-panjakana. Misy quota zany apetraka. Dia omanina ny tanora hiatrika ny fampandrosoana ny firenena. Fandraisana moa izy io mianta tamin'ny fikaonan-doha iraisam-pirenena tany amin'ny Carleton na le teny mivoaka avy eo le mot-clé dia hoe empowerment. Appréciana zany ny vehivavy ka andraikitra sy orinasa koa. Velarano fahasivy, fahavita tena ara-tsakafo, sécurité alimentaire.
ampitomboana ny famokaram-bary. Ny calcul teo zany dia tsotra. Firy tonnes ny afaratsika eto Madagasikara isan-taona 300 000 tonnes zany. Firy ny rendement par hectare tratra dia firy hectare zany no ilaina. 100 000 hectares zany no ilaina raha natao ny calcul. Zany hoe mety tsy hanafatra vary intsony Madagasikara rehefa izay ny tanjona. Izay ilay fampianaran-tsakafo ao anatin'ny ODD faharoa sy voalohany anga izy io. Dia ampiroboroboana ny fiompiana sy ny famokarana harenan-dranomasina. Important be io. Satria tsika miresaka hoe harena ankibon'ny tany fa misy koa ny harenan-dranomasina. Dia ampiana ireo tantsaha mitrandraka fomba famokarana vaovao, idée innovante zany sy recherche miaraka amin'ny teknôlôjia. Atsaraina ny fahaiza-manao eo amin'ny famokarana isam-paritra ary ametrakatsika politika pirenena momba ny omby. Velarany fahafolo fitantanana maharitra sy miaro ny tontolo iainana, resaka environnement zany io dia écologie. Ampirisihana ny fizahan-tany maharitra sy miaro ny tontolo iainana, omendanja ny harena ankibon'ny tany, arovana ireo zava-mananaina sy ireo zava-maniry eto amintsika. Be da be izy io, les faune et flore endémique zany. Dia ampiroboroboana ny fambolen-kazo, reboisement zany. Amin'ny farany teo moa dia mety mijery an'ity fandaharana ity izy fa nisy tanora malagasy vao navita fikarohana mihitsy izy. Dia momba ny kininina no nanaovany fikarohana. Dia ny zavatra hitany zany, izay resaka génomique compliqué be ilay izy fa ny zavatra hitany dia malagasy voalohany izy no nanao fikarohana momba an'io zany hoe zany sélection multicaractère. Dia namoaka izy article scientifique atao anatin'ireny revue scientifique malaza be maneran-tany ireny. Dia ny zavatra hitany dia hoe raha ohatra ka 30 taona ny croissance-n'ilay kininina zany le kininina dia vita diviser an'ilay izy par 2, 15 ans zany. Fa eritrereto mianta hoe vita zany amin'ny resaka katsaka, vita zany amin'ny vary fa vao zany hoe mety afaka piarina ao anatin'ny izay zany dia malagasy no nahita an'izay. Atao lahara-pahamehana ny fiarovana ny tontolo iainana mazava ho azy fa raha ohatra ka tsy jerevantsika akaiky ilay izy dia inona zany no lovain'ny génération manaraka. Velarano 12 fanavaozana sy fampandrosoana amin'ny Madagasikara. Atsangana ireo tanan-dehibe vaovao. Raha ohatra ka ny vinavina zany dia eo akaikin'ilay toerana taloha no atsangana ilay tanan-dehibe vaovao, ohatra ny hita eo amin'io sary io. Avaozana ireo lalana miantoka ny fivezivezena sy ny fitaterana vokatra. Anazavintsika teo hoe mamokatra dia manodina dia manondrana. Fa ahoana raha ratsy be ilay lalana eo amin'ny eo ampovoanin'izay mianta. Donc tsy maintsy mila tsika ny atao hoe infrastructure de liaison. Eo ny autoroute dia tsy maintsy amboarina ny route nationale sy ny sisa dia efa vita daholo inona ny amboarina sy ny sisa. Fa tsy tanteraka zany zay raha ohatra ka tsy afaka mivoaka malalaka ilay vokatra hoentina eo amin'ilay toerana nodinana azy dia avy eo hoentina anaovana exportation, mila port zany. Diovina ireo toerana ankalamanjana ary ho avoazana ny fitantanana ny moany fako. Ampiroboroboana ny tanàna mampiasa numérique. Misy an'ilay nouvelle technologie era numérique sika zao dia misy koa ilay fampiasana an'ilay e-gouvernance, e-administration, e-security, e-learning ny fandraisantsika teo. Velarano 12 fizakantena sy fanomezana andraikitra ny faritra samihafa. Autonomie et responsabilisation de nos territoires. Asiana foibe famokaram-bokatra isa-paritra. Ampandraisina andraikitra ireo faritra amin'ny fampiroboroboana ny sehatra ao aminy. Amafisina ny fiaraha-miasa sy ny fifanakalozana amin'ny faritra, distrika sy commune. Ary farany 13 fanatanjahantena am-po-pirenena. Zany hoe zany faly zany tsika nahita an'ilay pare teo qualifié amin'ny CAN 2019 ny Cameroun fa efa nisy koa teo aloha tamin'ny resaka rugby tamintsika naresy ny champion d'Afrique tsika tamin'ny resaka rugby fa maninona raha tsy ohatr'izay isaky ny sport rehetrarehetra, volleyball, basketball, ny pétanque koa zao tsika efa champion dia ohatrohatr'izay zany misy complexe sportif sy gymnase sy centre d'excellence ho an'ny sport izay hanomanana les champions rapitso.
ohatra hoe misy événement zao ho avy amin'ny 2023 dia homanina zany le champion 5 taona ty aloha mba ho ipahibatany amboara amin'ny 2023 mila fanomanana zany fa tsy hoe enim-bolana ty alohan'le événement zay iza ny fidina sisisy. Mety hoe ho ampiana koa zany tohana ho an'ny fanohanana amin'ny resaka fitaovana sy ny maro hafa avy eo anatin'izay velarano izay satria izay koa isany hoe sakana ray matetika. Atao manara-penitra daholo ka. Dia atsangana zany ny momba an'ilay sport vetivety mianta azafady atsangana ny foto-drafitr'asa vaovao manerana ny nosy dia ampidirina an-tsehatra amin'ny alalan'ny fanatanjahantena ny tanora ary atsaraina ny toe-pahasalamana zany. Atsangana ny foibe sy ny akademia momba ny fanatanjahantena ny resantsika vao teo dia amoronana vatsim-pianarana ny fanatanjahantena sport étude zany ohatra ny hitantsika any an-dafy sy amin'ireny fanandalovan'ireny champion fatadatsy ireny. Voilà. Mikasika ny le hoe fitsaboana ho an'ny rehetra ohatrohatra ny ahoana izy io izay atao anatin'ilay velarano teo. Ohatrohatra ny ahoana ny fanatotosana an'izay dia ohatrohatra ny ahoana ny endriny. Tsara angamantsika mijery any ty plus ty le plan d'urgence sociale satria ao anatin'ity ny fanazavana an'ilay izy alohany momba ny tena sahirana. Donc plan plus zany plan d'urgence sociale ny IEM dia misy action maromaro zany atao momba an'izy io. Misy ny création les centres d'aide sociale dia eo zany voakasika amin'io ny famille monoparentale, ny mère célibataire, ny olona mihoatra ny 70 ans, ny veuve, ny cléma, dia ny kamboty dia ny olona ny 4 amis zany enfant des rues. Ny hevitra amin'ilay izy dia hoe izay sahirana le nitanisaina teo zany dia omena carte hamantarana an'ny zareo zany. Rehefa mahazo an'ilay carte zareo dia afaka mahazo appui momba an'ilay ilainy zany. Misy ao anatin'io miaraka amin'ilay carte azo le sakafo fitiavana. Ataontsika ohatra hoe 500 ariary zany le sakafo fitiavana ohatra n'ireny resto du cœur reny any an-dafy. Misy koa ny filet de sécurité sociale. Tratra le izy dia 30 000 ariary par foyer ho an'izay manana ankizy mihoatra ny zanaka mihoatra ny 3 sy ho an'ny mère célibataire. Ary misy koa satria be da be ny ONG sy ny société civile manampomba an'ilay izy fa misy ny plateforme de coordination izay apetraka mazava tsara sy tantanana mazava tsara momba ny sosialim-bahoaka. Misy koa ny politique d'intégration économique et sociale ho an'ilay olona manana karatra zany. Dia ampiny zareo dia miverina indraitsika amin'ilay zavatra nazavaintsika teo hoe manana activité génératrice de revenus zany zareo momba ny cycle court na ombivavy be ronono io na le trondro io na le akoho. Dia misy koa petit atelier de transformation ohatra petraka izy zany eo amin'ilay toerana tokanina ho an'izao les logements sociaux pour les plus vulnérables zany. Dia misy activité na atelier de transformation eo ampovoany le trano be da be. Dia misy ihany koa formation momba ny service zany na gardien, entretien, maintenance, coursier. Ary misy koa ny fanomezana an'izy ireo microcrédit naterana an'ilay activité génératrice de revenus AGR zany. Ankoatran'izay dia création d'association de pêcheurs à but social tongavana amin'ilay hoe trondro mora dia efa nazavaintsika teo hoe hors-bord motorisé, équipement de matériel de pêche, arato ary conservation sy transformation amin'ilay camion frigorifique. Misy koa ny appui technique et financier amin'ny transformation ny vato azo avy any amin'ny petite mine. Dia appui technique et gratuit avy any amin'ny technicien, ingénieur agronome, vétérinaire, ingénieurs commerciaux mba hikadrena ny ireo AGR. Dia misy koa ny anatin'ny plus zany fidivana amin'ny fidanganana vidim-piainana. Donc misy blocage zany prix ny produit de première nécessité rehefa période soudure dia blocage ny prix d'achat ny produits agricoles asiana prix plancher zany izy io mandritry ny période de production dia asiana orientation ny fanampiana avy any fanjakana zany ho an'ny fividianana intrant sy matériel agricole manara-penitra, matériel agricole de qualité. Misy koa ny réforme atao momba ny subvention amin'ny
fitaterana mba efficace kokoa zany le izy dia misy renforcement ny contrôle sy ny lutte contre fraude. Ary farany asiana jerevana manokana ny spéculation momba ny PPN. Zay angamba aloha ny azo tenenina momba an'iny renforcement fonds d'urgence dia amélioration service de base. Zay angamba. Feno angamba izay fanazavan'izay asa mety hoe misy fehiny farany ve mikasika n'ity tetikasa initiative émergence de Madagascar ity. Ia, misaotra betsaka mianta. Dia ny zavatra tiako tenenina indrindra ho antsika tanora. Tonga zany ity le fotoana efa nandrasana efa ela. Ny candidat Andry Rajoelina moa efa taony izy ny homana. Fa miteny foana izy hoe apio mba hanapiko anareo. Izy ity manko tsy vita rery fa mila antsika malagasy rehetrarehetra miray iny. Indrindra ny tanora. Ka jereo le afisy. Hitanareo le mipetaka eny amin'ny rindrina eny zany sy eny an-dalana. Dia za tsy tonona anarana fa misy candidat anankiray dia aty ambony aty ohatr'izao ny masony. Dia misy candidat anankiray koa ohatrany somary mitsika hafahafa izay izy. Fa anankiray ihany ny candidat, tsy haiko raha misy sary ny ato na afaka apoitra hita ambadika. Ie, ity sary ity. Ia, izy rery ihany no sa mijery anao. Les yeux dans les yeux zany izy io mianta. Dia manao vela rano aminao. Ka oka tsy ho diso safidy dia farany mba tsindriako kely momba ny programme. Dia io programme io zany nosoratana mba ho aligné amin'ny ODD 2030, le 17 ODD zany io. Dia ny agenda 2063 ny Union africaine, ny vision 2025 ny ASEAN satria antsika no hijery kokoa ny transfert de technologie sy ny transfert de compétences ary ny contrat joint venture zay ahitana tombontsoa satria zay le fantaniana teo mianta hoe ahoana ny tombontsoan'ny malagasy anatin'le izy ohatrany ahoana ny fifanakalozana ara-bahitra sy ny sisa. Ary ity zay mbola manjavojavona amin'ny besemar dia ny maritime Silk Road. Donc io zany raha jerevana akaiky dia efa tetikasa nataony sinoa efa ela be. Dia tamin'izany izy io mianta route de la soie fotsiny ny anarany. Zay zany miala Sianina le caravane mitondra la soie dia tonga hatrany Rotterdam ny Pays-Bas. Dia mijanona izy isaky ny toerana. Dia tsy vola ny atao amin'ilay zany fa la soie no atakalo amin'ilay arena misy eo amin'ilay toerana na le vokatra misy eo amin'ilay toerana. Dia ohatr'izay mandrapatonga ny Pays-Bas. Mandeha par terre zany voie terrestre. Fa misy koa ny voie maritime izay natao tamin'izany dia mandeha cabotage mitovy ihany. Lasa le sambo dia mitondra cargaison na la soie dia manao cabotage isaky ny port. Dia tonga izy io hatrany amin'ny corne de l'Afrique io dia nataondray zany le tetikasa nijerevana indray mandeha tamin'ny 2013 izy iny raha tsy diso niaraka tamin'ny filoha Xi Jinping, filohan'ny fanjakana sinoa zany. Dia zavatra atao amin'izao fotoana izao dia tsy lasoa intsony fa teknôlôjia sy fotodrafitrasa no ataon'zareo anatin'ny route maritime de la soie io. Ka tsy maintsy mitandrina antsika satria fantatsika ihany moa ny zavatra nitranga tany Soamamanina sy tamin'ilay accord de pêche 330 navire farany teo fa tetikasa ngeza be io. Ary tetikasa hidiran'ny tandrefana koa tsy resahana fotsiny mipotro io ny Athènes io manisy lasan'ny sinoa ny port de l'Olympiakos le Pirée any Athènes. Mila mitandrina zany io fa misy opportunité ngeza be koa ary ny financement io zany ho an'ny Afrika. Chine Afrique zany dia 60 milliards de dollars. Zay zany ny momba ny maritime Silk Road iny MSR. Farana hatreo ihany koa ny fandaharana manokana antsika tamin'ity anio ity. Isaorana ianao ny vahiny teto amin'ny fandaharana. Ia, misaotra betsaka mianta dia misaotra betsaka ny nanaraka an'ity fandaharana manokana ity mission spéciale ity teto amin'ny Cool TV sy tamin'ny YouTube. Misaotra koa ny candidat Andry Rajoelina zay ho filoha manaraka eo. Ary misaotra ny ekipa rehetrarehetra zay natoky anahy, misaotra koa ny régie sy Valsoa zay nikarakara an'ilay visuel rehetrarehetra tao ambadika ary tsy adinoko ny jeune émergence zay fikambanana tarihako.
mandram-pionandray ihany. Ie dia iankasitrahana ihany koa ianao nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Manaraka dia entina aminao ihany koa ny fanampanazavana ary vahiny hafa indray no entsika ato amin'ny fandaharana amin'ny aorianan'ity fandaharana manokana ity. Ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandram-piona. Veloma tompoko.